taorinan'ireny fanakatonana ny dispensaire karantany mena izay toerana nanaovana fitsaboana miaraka amin'ny spiruline moa zany nandritra ny taona maromaro sady nanaovana fitsaboana sy fikarakarana manokana momba ny diabète dia isaorana ny fitondram-panjakana malagasy zany nanome toerana anay aty Analamahitsy anohizana izay asa fitsaboana ny malagasy sy ny vahoaka malagasy zay. Afatra zany ho andreo izay mpitsabo tao amin'ny dispensaire karantany mena io mitohy ny fitsaboantsika, mitohy ny fikarakarana ny fahasalamana aty Analamahitsy zao aty malalaka kokoa, aty milamindamina kokoa, afaka mivelatra tsara tsika amin'ny fikarakarana ny fahasalamantsika zany. Voalohany indrindra moa ilay trano moa zany natao miloko maitso manontolo ilay trano lokona spiruline zany amora ahitantsika mpanao an'ilay fitsaboana miaraka amin'ny spiruline aty. Dia ny faharoan'izay ny toerana ahitana azy dia ao ambadiky ny station d'essence Total Analamahitsy, somary ao avaratra kely ny station d'essence Total Analamahitsy ny toerana misy azy io 3 metatra na 4 metatra miala ny station d'essence Total io dia mahatazana n'ilay trano lehibe ao anaty lakoro miloko maitso, ny vavahadiny miloko grenat. Ny fitaovana rehetra andraisana ny marary aty amin'ny centre médical Marie Stella Analamahitsy dia efa vonona daholo tsy misy manahirana ny aretina rehetra toy ny mahazatra tany an-tanimena ihany afaka tsaboina aty daholo. Tiako ihany koa ny mampita aminareo ny afatry ny eveka izay nirarisoa atsika nanome tsodrano atsika aleo alatsana amin'ny fikarakarana ny fahasalamana aty amin'ny centre médical Marie Stella Analamahitsy.